ianao lehibe ampanohitra amin'izao fotoana izao fa tokony alefa daholo ny aketo miainga tany amin'ny filohanareo hatrany amin'ny président fokontany tany amin'ny fampianarana sy ny alina rehetra satria be da be ny tsy mety nataonareo izany aleo ny tany-tandalana fa matoana nanakakena be ohatr'izao ora aiza zao le volamena amin'ny diovina tany Suisse aiza daholo reny nareo mavita trano be daholo aiza rena amin'ny vahoaka reny mila atao fanadihadiana dia aza taitsinareo fa fanadihadiana rary sy ny fanenjehana ny olona niara-ny asa rehetra tamin'ny filoha Andry Rajoelina dia tokony hatsatra satria tsy hisy tsy afaka hisy stabilité politique économique et sociale leto amin'ny tany sy ny firenena raha mbola mitohy io fanenjehana io ny groupe parlementaire IGMAR dia mijoro amin'ny mampanohitra azy eto anivon'ny antenimieram-pirenena fa mijoro ihany koa amin'izay hoe mampanohitra azy zay fa izay ilay antsoina hoe opposition intelligente éclairée constructive izahay tokoa rehefa misy zavatra mety dia hiaraka hiasa izay tsy misy ny dossier anenjehina na hiampanganany foto aloha Andry Rajoelina eo anivon'ny fitsarana raha nambaran'ny lehiben'ny fanoherana eo anivon'ny antenimieram-pirenena ny solomavim-bahoaka Camille Avonjy Philibert tsy afaka mitsara ny filohan'ny repoblika mihitsy ihany koa ny fitsarana ambaratonga voalohany fa anjaran'ny haute cour de justice no manao izany raha tena atao raha nambaran'ny Camille Avonjy Philibert hatrany fandikan-dalàna voafatry ny lalam-panorenana raha miroso amin'izay fanenjehana ny filoha aloha Andry Rajoelina izay ny fitsarana eto Madagasikara andikana ny lalàna velona zay voalaza ny lalam-panorenana ny zavatra toy ireny ary raha olo-kafa no niresaka dia mba hiverina ihany fa ministra ny fitsarana no milaza an'izany dia toherinay fa tsy fanajana ny lalam-panorenana sy lalàna velona misy eto amin'ny firenena ny zavatra toy ireny ny zava-misy dia mazava fa ny haute cour de justice irery ihany no afaka mitsara ny filohan'ny republika ka zay zavatra zay anefa dia heverinay fa tsy voahaja satria ny ahatongavany amin'izany koa dia tsy maintsy misy ny fandalovany zany dossier zany aty amin'ny antenimieram-pirenena ka ny mahagaga amin'izay voalazan'ny ministre de justice raha jerena ny filohan'ny fanavaozana dia nanao fiananana teo amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Tonga soa ianao. Zavatra tiako tenenanao ny zavatra tiako tenenana dia izao iverina kely amin'ilay valifaty politika sa inona ny atao amin'ilay mpitondra teo aloha lasa nandeha iny le mangamasa profesiny olona tiako tenenana amin'izany dia tsisy valifaty politika eto mpanohitra amin'izao fotoana fa ny lalàna no ampiarina nanareo amin'ny député reo ve zay efa niteneniny vahoaka fa nareny mampahantra n'ity firenena ity ianareo tsy mamaky akory mitety-bola ao fa tonga dia ao alefa faingana falany fa tsanganay ny tanana merci monsieur merci président rehefa manatrika ny fivoriana amin'ny antenimieram-pirenena na le ministra azy tsy tonga ao akory fa nareo dia mitehatehaka misaotra ministra nareo hoe dia tokony tsotra mpitondra nefa ny distrika misy anareo ary mahantra velona mitalakotokoto tsisy fampandrosoana fa ianareo dia faly misaosy fotsy mety ataninareo aty sy mitokatoroka voninkazo amin'ireo mpanatanteraka ireo dia averiko any amin'ilay gagy la amin'ilay ministra lasa mbola anao député mba mahalalana mamenatra narenge ministra naongany ny Andry Rajoelina sy ny firongony ary narena lefa atao amin'ny député io zao le no misenify efa milaza marina alabato ny nalany anareo tena niverinao ary zay nareo tsy mba malala mena ve anao mpanao lalàna ndray nefa nareo fanatanteraka tsy navita ninino na tokony be da be ny zavatra hamasy tamin'ny zavatra nataonareo reo mengavy an'izao mpitondra amin'izao fotoana zao zay alefa zao ny aketareo miainga tany amin'ny 2019 ka hatramin'izao reny écran plat ny volan'ny covid aiza daholo ny volamena tany komory lasa ministre lasa député ao reo tao fampianarana ny fahasalamana ninonino ahoana ny renakibony tany miondrina ny tany bahoaka namidy efa Madagasikara kay manontolo mihitsy ny alefa anareo amidy mbola inona indray ny ataonareo ao malala mianatra nama ka nareo maronisao
Ianao lehibe ampanohitra amin'izao fotoana izao tsy tsaka toerana nareo iteniny ao amin'ny assemblée io fa mety aminareo koa izao. Merci monsieur hoe de merci président fanavaozana zay atao satria efa zay no lesinaramenanareo fa tokony alefa daholo ny aketo miainga tany amin'ny filohanareo hatrany amin'ny président fokontany tany amin'ny fampianarana sy ny alina rehetra satria be da be ny tsy mety nataonareo izany aleo ny tamintandalana fa matoa nareo nanakakena be ohatr'izao ora aiza zao le volamena midiovina tany Suisse aiza daholo reny nareo mavita trano be daholo aiza rena amin'ny vahoaka reny mila atao fanadihadiana de aza taitsinareo fa fanadihadiana rary sy hitsiny zao zava-misy zao de ateo fa matoa nareo nanao fantatrareo ny vokany de ateo tsy iny le mpandraka mamaka vatomanga ny nanao tsy mety teto fa ianareo rehetrareo ny complice matoa izy afaka nanao any naty frontiera no zany de mendry atao fanadihadiana daholo malala menaka be député mpanohitra aza miteny tsony na milao tsy loatra le deuxième liste aminakatra daholo sot iny zao zany fanehoan-kevitra zany fa zay tokoa ny teny rana ihany moa manapaka efa raha hoe ady-hevitra tokony sokafana hoe manahoana tokoa moa ny so de tokony isy lalàna na fipetrana salan'izany mikasika ny hoe rehefa nisafidy ho solombavam-bahoaka ka lasa ministra ohatra de tsy tokony ho iverina ao amin'ilay androm-panjakana intsony na ny hoe rehefa nisafidy ho solombavam-bahoaka tsy tokony hiditra ministra somary misy hoe contradiction kely ihany aloha amin'ny lafiny anankiray hoe satria ny fanjakana eto amintsika ny rafi-panjakana de hoe ny gouvernement no manolotra ny député maro anisa no manolotra ny prime ministre de lasa ohatrany hoe mitarika any amin'le hoe miankina amin'ny maro anisa Otsimbazaza ny fandrafetana ny anteny mera ny gouvernement de lasa manaraka an'izay ihany koa zany hoe lasa misy olo tena vao Tsimbazaza lay androm-panjakana mpanatanteraka ka zay le mila jereny hoe ahoana no ahafahana hoe mba manatsara an'ilay rafitra sy ny hoe fomba fitantanana eto antso ray ary de salato radio apaketsiningany any marina le tena le sokoteo fa di nanabavy efa ny développement kely teo koa le izy eny hoe misy haute cour de justice teto tsy na le haute cour de justice natsangana de zareo tsy nampiasa le haute cour de justice le fitondrana tamin'izany tsy nampiasa le haute cour de justice dikan'izay ny zavatra mikononkonono na feno tao de zay no mahatonga an'le zavatra mipody raha nanao miasa ny haute cour de justice raha nga tsy mihetra ohatr'izao io tsy fanendrehana ohatran'izao io fa le tsy nendrehana haute cour de justice io ataon'ny olona amin'izao io de zareo miteny hoe valifaty politika tsy valifaty politika za zao mahita olona mipetraketo-kaikina eto mampara iringiriny fa tsy nangalatra zany ko maninona nefa izy tao anatina birao politika na tao anatina fitondrana mihitsy fa tsy nangalatra zany fa maninona izy ny tsy voakitikitika zay le izy satria tsisy ninona nataony tsy nanan-kareny olona io tsy nanana trano be teto akaikinay izy tsy nanana inona izy fa tsisy mikitika izy ary be dehibe reo mampara tsisy mikitika fa le nanao kosa le tena nanao ny tsy fanao mikitika namoinona volam-bahoaka itsarainy io ka tsisy hevitra iny le tapaka avy aminao andao aloha tsika ary anaraka anreto fiara-miasa samy hafa reto de miverina eto avy eo mpandro zany nefa manala baraka sady manala baraka an'le mpitondra amin'izao vena navita nanala an'le teo aloha ohatra midrapo fotsiny an'le tsy fetezana zany hoe rehefa ty manao tsy mety avaria ministre izy nge mety manana an'le esprit ohatran'izao hoe na mavita na tsy mavita atao am'mpanatanteraka tsy rarahako zangy afaka miverina député zay mentalité zay zany tokony hoanana mihitsy ao anatin'ny lalàna hoe manao safidy izy na izy mijanona solombavam-bahoaka na izy miakatra minitra de rehefa vita fijanona faministra de ny fanatanterana ministra ao miasa ministra de tsy mahazo miverina député intsony izy satria efa miala amin'le solombavam-bahoaka izy de efa miakatra amin'ny larana faharoany de efa tsy tokony hiverina tsony izy zay zany tokony lalàna foronina mihitsy fa lasa ohatra manoro soro ohatra manompa vahoaka le zava-misy
olona efa fongorona ry efa ongana ry dia lasa midapodapo masinina miverina ry indray makasitraka tompoko. Zay ankasitrahany ianao zay le ohatrany hoe fanezakitsahana ny safidim-baoaka hoe dibite nifidianana anao a da amiko teo anao lasa ry a dia avy eo miongana ianao dia miverina ry a isan'ny adihevitra ihany koa afaka sokafana azo sokafana no hoe manaona tokoa moa la endrika hoe ny solomavim-bahoaka lasa tantam-bola lasa ohatrany hoe mpanatanteraka amin'ny lafiny indray ao anatin'ilay siady zay teti-bola hoe tantanan'ny solomavim-bahoaka eo amin'ny 500 tapitrisa ariary isaky ny district izy zay a tena somary manahirana kely ihany afaka nokafana adihevitra fa ny rehetra moa no tompona andraikitra sy tompona antoka hoe ahoana no anatsarana an'izay miaraba afaka mbola miverina mandray antso raingamba antsika dia faranana ny fandarana ho an'ny anio eny tompoko miaraba salama tompoko tonga soa ianao mane hevitra kely aranga ndao ary hitanao dia hitako tsara ny affaire mangatakalle mpitondra anova ho anna tongavantsika teo a tsara ao amin'ny asa fotsiny mihitsy fa lasa aza mampijary aminay fikasy anaovitsika nefa fotanava tany zala miaramila reo zay fikitikeletotiteo ndahonany sanatry ny ranony raika aminy eo miaraka amin'ny basy tonga dia makafanana izy dia lasa zany zay fa tongavantsika tsy miteny mety nataony PDG anay matervery azy zay zao avao koa tsara ny olonanay amin'ny asa zay vao atsapy amin'ny asa zay zao zay dia midany asa zay manana ty dia anova ve natongavantsika ty nefa anova fahatanao anay ty raika da vaholana aloha zay dia tamy amany ity anova nefa zay dia angofananao sy ny teo aloha dia apatavika amin'ny vahoaka tsara reny ry mpitondra le zavasalainareo ato amin'ny orinasanay reny a tamy amany dia tonga dia any vitina dia lasa hoetanananana zay dia zay a mba fanenekevitsy ireo aloha zany le sosialinay hoe tena very asa reo e dia mahita tenena ve zay aloha mahita le ady zay ataony drala amin'le fanalana fananana dia tena asa hoe mba tonga any avoaka madinga ve rehefa lalana laina orina reny sa dia hoe anay aloha ny tanàna dia anay indray zao mandrorona zay nakasitrahany ianao amin'izay faneho-kevitra zay tsika tsy mialonjafy a misy karazana fanamarihana samihafa sy fitarainana nataony teo dia zay le hoe mba mila jerena ny aradrariny a sy ny aradalàna zany eo anatrehan'ny zavatra tahaka an'ireny nisy hoe resaka fahaverezana asa ny resahany teo a resaka orinasa dia zay mila jerena ihany koa zany indrindraindrindra ny lafiny maha olona efa manondro amin'ny sivy raika amin'ny 30 minitra eto amin'ny efitra nitenenantsika ka dia maneho fisaorana sy fankasitrahana ho atsika zay rehetra ny aino nandray anjara tamin'ity anio ity ialana tsiny ihany koa an'ilay sy tafiditra zay tena hoe betsaka no nanao atsisika fa raha pitso indray tsika manao misimisy a entanina trantsika anjoy sy tapaka ny toporateo amin'ireo fandarana maro samihafa maro lafy a natao ho andrehetra amin'ity anio ity ny be miray no mifarana amin'ity androany ity fa mbola betsaka zany leo azotsika arahana mankasitraka tomboky la mankatelo tomboky